fitadiavana zany zany dia lalàna famaranana ny kolotiasa felisitaitra tantsoroka felisitaitra ho an'ny alamandro ny faritra tsimanana izay arena iraisan'ny sorotolo izao a voasoratra amin'ny lisitra ny arena iraisan'ny sorotolo izao tanjatonodonzy nanomboka tamin'ny taona folo sy roa arivo ny alamandro ny faritra tsimanana moa izany dia misy valanjavaboary anankenina no mitabatra ao anatiny dia ireo valanjavaboary anankenina ireo a dia misy tsiny izany mahazo azy ary ny valanjavaboary ny masofana sy oarijeso ny tena voankasika mafy indrindra izany tamin'nyfatsindrinao misy karazana tsindry anankitelo izany a teo fanapahana sarobidy izay ny andramena moa ny fantatrisika indrindra dia teo ihany koa ny moa izany fanapahana hateviala na ny fanapahana azo amin'ny anaty ala dia ny fanaovana tavy dia eo ihany koa ny fiazana biby a toy ny komba izany dia an'ireo noho ireo antony anankitelo lehibe ireo izany a natonga ny arena io voasoratra ao anatin'ny lisitry ny arena iraisan'ny sorotolo izao tandondomondrozy ny UNESCO izany a no anisan'ny namolavola moa izany na ifana tetikasa io dia ny UNESCO a izay miara-miasa tamina mpiantsehatra anankitelo lehibe ny FPBM fondation pour les êtres protégés de la biodiversité de Madagascara dia teo ihany koa ny WCS Wildlife Conservation Society dia teo ihany koa ny fondation tanimety dia miaraka tamin'izay moa izany misy fiaraha-miasa tamin'ny ministeran'ny misanany tontolo iainana dia teo ihany koa ny misy fikambanana vahatra izay tanan'ireo sientifika moa izany dia tao anatin'izay rehetra izay zany a nafana nanatitra nyity tetikasyity dia noho ny fahamatsimbola avy amin'ny firenena norvezianna izay mitentina teo amin'ny leondolalarakeo a no nafana nanatitra ny tetikasa nandrehetra ny mandotoana dia ny vokatra azo aloha izany tanjona kapobe an'io tetikasa io a dia ny anesorana ny alamandro ny faritra tsinanana ao anatin'ny lisitry ny arena iraisan' izao tontolo izao tanandondozy io dia mampalahelo aloha satria tsy tratra ilay tanjona ny antony a dia satria izany misy fepetra marobe manodidina ilay tetikasa io tsy miankina amin'ilay tetikasa izay ny ankina ny fahazahoana ny vokatra dia ny tena goavana indrindra dia le fitoizana izany ny mbola tsy fahataterahany hoe fanadiovana sehatry fitrandrahana fasarokaritsaradalana iny moa araka ny voalaza teo izany hoe misy ampahany be izany a tamin'ireo tolokevitra ny faritany komity misahana ny arenyizao tontolo izao dia misy tolokevitra eo amin'ny efatra eo a amin'ny tolokevitra folo izay miankina amin'ny fanjakana izany amin'ny gouvernement amin'ny fanatanterahanazy ary raha mbola tsy tratra nefa reo tanjonyizay dia sarotra ihany izany a amina fahaolana teknika izay mety ny titetika azy ity ny atratrarana ilay tanjona hoe fanesorana ny alamandro faritra tsinanana ao anatin'ny lisitry ny tanjonaoa tsy tratra ilay tanjona voalohany ilay tanjona kapobe ny fanefa tao anatin'izay izany a misy vokatra maro izay azo tsapahitanana hoe fa niena aloha izany amin'izao ntsika miteny izao a dia efa tena miena mba tsy lazany hoe tsy misy tsony a ny fanapahana andramena any anatin'ny pary ny valanjavaboary marijery sy masoaly fa mbola misy koa izany efa ny fanapahana palesandra izay voalara ihany koa dia eo ihany koa mbola mitohy foana izany ny fiazan'ny olona ny komba nefa izany rehetra izany izany a mbola tafiditra ao anatiny ilay tsindry mahatonga ny izy eo anatin'ny lisitra dia eo ihany koa ny vokatra anisany tena vokatra azo tamin'ity tetikasa ity izany dia fahazahoana ny fanentana nareo mponina manodidina ireo mponina manodidina mipetraka an'ireo fanatavaboary ireo a ao anatiny mba handray anjara ao anatin'ny fikajiana mivondrona ho isan'ireo olona izany a vondron'olona fotany atao hoe comité local du parc mety anazy hoe clp a reo clp ireo izany manampy ny mpandray anjara mba vitrika mihitsy ny madagasikara national parks a amin'ny fiarovana ny parke masoala sy ny parke marijetsy dia nisy vokatra ny singadina koa izany vokatra ny singadina dia ny fampiarana izany fampiasana ny fitaovam-panaranomaso napetraka nlay ity ilay misymarta izay ampiasain'ny ankehitriny dia ampiasainy ny faritra izay sahany ny lmp rehetra izany dia eo ihany koa ireo
fanadiadiana izany sy fitantsana ara-biôlôjika izay tanterahana izay anisan'ny herikevitra tena fototra aingana izany amin'ny fahafantarana ny zava-maniry sy ny biby ao anatin'ny fanazavam-pahamehana jiro sy masoala. Dia ny ao koa izany moa tena isan'ny zava-dehibe vokatry ny terikasitia ilay fisian'ny fiaraha-miasa izany ny eo amin'ny seham-piantsehatra maro na ny ministera io nareo vondron'olona fotony na ny MNP ary indrindrandrindra koa ny société civile.